Momba ny Jirama, tanareo nahita interview any Siteny zany no miteny hoe satria ny DG teo aloha teo nanao sy ny nahazo presina angamba na nahazo zao angambany, de zay mahatonga an'io Jirama io ohatr' zao. Mais en fait afaka ny tsara mihitsiny rehefa ohatra hoe nouveau mpitondra, de afaka miala amin'ny ancien fournisseur, afaka ialan-drareo mihitsy zany ary afaka ny ialan-drareo tsara. Fa tsy zay no nataony io fitondrana io. Daya Kofaly no nametraka pression any Ralitera, zay ministre à l'époque, iraky ny colonel Michael ohatr'izao tamin'ny Siteny tam'izany. Tsy hitako hoe nareo hoe tsy le hoe elingelenareo lohanareo. Nisy plainte any Ralitera tany amin'ny Amnesty International sy tany amin'ny reo ina moa tiako tenena, organisme international rehetrarehetra reo afaka ametrahana plainte. Tsy nihetsika moa zany ny international, ny organisme international, fa io de efa tamin'ny mois de novembre 2025. Fa saika napoakako teo hoe misy zavatra momba ny Jirama tiako resahana aminareo, de misy ny za moa le lazana hoe mpandainga foana isan'andro iny, de j'ai décidé de ne pas sortir tout de suite. Fa rehefa kosa tena nafanasina may be zay vao navoakako anareo hoe ty ne le izy nametraka plainte ne le bandy kely, de zay nahatonga anazy tsy miverina ministre intsony e. De Jovena, ny entreprise ny Asina ny Ridresy Avarosena, mais ny Avarosena zany, tout ce qui est électricité propre, de ny Asina ny Ridre tout ce qui est électricité hydraulique, etc. Reo ny fournisseur e. Problème zany tellement naka fournisseur anankiray fotsiny Madagasikara ka nohan'ireo. Nisy fournisseur successif atao fa reo ny tena nanapotika ny Madagasikara, fa reo zany afaka manamboatra Jirama vaovao hafa, satria na ny forcé nanao trosa de nanao trosa, nanao trosa, nanao trosa io, de tsy afaka mandoa tsony io tsika, tsy afaka mandoa ny trosan'ny Jirama, de hoe potehana Jirama, de mitady fournisseur hafa, de miditra ao anatin'ny problème hafa koa. Fa le fournisseur hafa afaka natao tsara mihitsiny hoe alefa. De tamin'iny nisy projet Volobe niaraka tamin'ny vazaha, tsy haiko na ny nataon-drareo ihany ho farany na tsy, fa iny projet Volobe iny de nisy gasy tena hoe proposé ohatran'iny fotsiny, fa nandrendreo zany moindre, ambonimbony kokoa ny kohany par rapport am'le anakiray, ambanimbany kokoa ny kohany par rapport am'le anankiray iny. Ny Canadiana, raha tsy diso, no nahazoan'le projet, je sais plus. De tsy miprofite amin'ny Malagasy mihitsy zany. Afaka ataony zany hoe rehefa Jirama tsy afaka manome électricité, ka ny olona manana ohatra zao hoe panneau solaire na ohatra zany, de ny zareo mana afaka mifournir be de be, de afaka mifournir ny mety alefa amin'ny concurrence privé ny, afaka atao koa ny zany e. Fa tsy nataon-drareo satria miprofite any Asina ny Ridre sy Avarosena tam'izany. Zany miresaka am'izany karana zany, rehefa nyresahako anareo zay zavatra zay de zany ny enjehana teto zany, lazana fa be raciste be azao ilekala Cynthia tsy tia karana et tout ça. Rehefa zay ny resahako anareo hoe reo ne ny tena mampahantra Madagasikara reo karanareo, hoe io tsy foko io ary tsy foko faha-19 io, fa io politique du grand remplacement no entin'ny vazaha. Manina tsy afaka kitehana sy ny Iridre? Satria izy anisan'ny pays ny campagne électorale ny Emmanuel Macron. De maninona zany ho enjehana foana eto amin'ny page-ko eto nefa ny zavatra lazaiko? De marina, de Malagasy mitovy amiko any no manenjika anahy eto, satria le Malagasy mitovy amiko tsy te hahita ny tena marina ary tsy te hivoatra koa. Rehefa raha tondra anareo hoe io ne ny manao an'izao, hoe tsika ne manana possibilité manala an'ireo karanareo izay mampinany tsy fihinan'iny tanytsika e, fa mba mahaiza mirahina unité nationale, de lasa itsy ny petsipetsina amin'ny fédéral. Ny zavatra ataony Siteny io de midéstabiliser ny politika malagasy any. Ny zavatra ataony Siteny isy Randrianirina tsy mifankahazo io, fantatrinareo tsara reny zahalatsaza sy ny tany reny e, Rosianina mpanao an'ireny e. Ty Randrianirina ty mbola vendrana ary manaiky nijanonan'ireo Rosianina ireo, nefa reo ne ny tena mpangalatsaza sy mpamono olo amin'ny tanintsika ao e. Ary zany efa fomba an-dry zareo any Sahel, efa fomba an-dry zareo efa tonga eo amin'ny tanin'ny olona e, ametraka climat de terreur zay olona samy mitsangana rehetrarehetra apitehana daholo. Afaka ahoana reny tiako hoe rehefa ohatra zao hoe resaka sécurité zany ao anatin'ny politika zany, c'est quelque chose io ny zavatra tadiavin'ny ny voalohany aloha zany. Raha ohatra hoe ianao tany manitra alohany de ny zavatra nytadiavinao de ny sakafo de tout ce qui est besoin, d'après le pyramide de Maslow, tout ce qui est besoin de base, besoin primaire. Fa rehefa ianao manomboka mitady ny sécurité de manomboka miakatrakatra ny société anao, na de ianao ary any ambany ara de mitady an'io sécurité io, satria tout ce qui est tsika maty matotsika olombelona être communautaire, de satria mila fiarovana, de zay mahatonga antsika amin'ny vivre en société. De dikan'izany zany sécurité zany importance primordiale koa zany amin'ny Malagasy, deuxième anina, deuxième seuil. Fa ny zavatra mampime de ny PRRM mametraka ny sécurité any amin'ireo Rosianinareo, 10 millions d'euros en équivalence en or par mois no hoaniny reo Africa Corps reo tsy mametraka solution, tsy nijery atsika Malagasy hoe mila de électricité, de la ohatra ampiana amin'ny électricité, mila matériel ne reo zaza malagasy reo, hoe mila misy an'izany hoe olona mipasse CP zany tsy manana latabatra, tsy manana seza, mila matériel ne reo, hoe mila olona mahay mampianatra anazy ne reo e. Aleo au lieu de olona mampianatra an'le zaza, hoe mpampianatra, hoe ampianatra ny ampianarana zany de ina ny ataondrareo? Mila mampianatra zay mampianatra ny langue russe ana, de mampianatra olona efa manana diplôme amin'ny resaka relation internationale esthétique fotsiny zany ny zavatra ataon'ireo Rosianinareo koa. Angalatra hitsetra ny arenany Malagasy ary efa fataondry zareo any Afrika Corps any Soudan zany de 1% fotsiny ny azon'ny fitondrana amin'ny resaka fitrandrahana volamena zao tule ao Mananjary koa io koa efa misy accord miaraka amin'ny Rosianina nataony Siteny tamin'ny novembre 2025 hitrandraka ny volamena amin'ny Mananjary koa zao reo, nefa efa eo ny karana koa ny be milama, je sais pas quoi, comment ça va, ny anaran zareo moa sarotrarotra amiko, sady zay mahasorerena anazy zany rehefa miteny ny anarany reny za, sady riko miteny ny anarany tsy mitovy amin'ny anarana malagasy rehetrarehetra hoe Randrianirina rasirasy. Ny antsika Malagasy rehetrarehetra mitovy daholo ny anarantsika, mitovy daholo ny fomba fanokatana an'le anarana hatrany ambony ka hatrany ambany, fa tsy asinene any ha fa marikoriko anana mamaky ny anarany ara mangalatra ny arena amin'ny Malagasy fa tsika Malagasy tsisy tetra daholo reo zay nizay dareo aloha. Ny tena teneniko anareo ils m'ont déçu, satria rehefa tonga le ady efa hitan-drareo tsy mety efa nasavanandry zareo satria mandry zananana groupe be de be zay zay de ninanareo hitanareo ny tena nampime anahy nanaiky vola. Nareo koa manana responsabilité, anareo Gen Z nanaiky ny vola amen'io fitondrana io, nareo manao compte fake be de be io, nanaiky ny vola, satria première sy deuxième année any fac no ampiasainy Siteny a, de manao manipulation de masse miaraka am'ireo rosianareo a, sy miaraka am'ireo fitondranareo. Nareo koa namadika ny tolona anareo. Samy manana ny erreur any daholo nareo tsirairay avy a, matoa tsy mandeha ary tsy mety mandroso ny système ao Madagasikara. Reo mpitarika politika reo koa, nareo koa mbola diso koa nareo, satria nareo nanafina ny vola nahodinareo erany institution Madagasikara amina miliara hatrany amy Ravalomanana, Rajonary Mampianina, i Rajoelina sy ty colonel Randrianiriny ty, amina miliara ny vola ahodiny zareo amin'ny fanjakana ao, amina milliard d'euro. Za tsy miteny amina milliard d'ariary fa amina milliard d'euro. Le olona nangalatra 4000 milliards d'ariary a iverina, satria mambambola ny SADC reo. Iza moa le olona nangalatra 4000 milliards d'ariary? Fantatrinareo iza? Rajoelina. Efa nyteneniko hoe miandro ny patron anao Randrianirina, de io iverina io, il va faire un retour imminent. Efa voasasa daholo ny lohanareo any amin'ny fiangonana any hoe mila mamela heloka. Io resaka Jirama io ny tena mampime anahy, de miofa ny lehilahy ny Siteny, nefa izy mihitsiny a ny ao ambadika miaraka amin'ny Dayako Falia, forcé olona amy signé miaraka amin'ny Hasina Nirije sy Avarosen. Zany no teny an'izany a, fa misy plainte ny Andry Altera, ary izy moa le nitomany tany am'le cousin iny a marary mamanay zazao nanao raly tetaka, nefa zavatra rehefa ianao ny any anaty marina ka renao miady ho an'ny tanindrazana, tsy aleonao tonga de mitsangana? Colonel Patrick de tavon-drareo amin'ny colonel Patrick de ho faty any am-ponja any, nefa iny a de nasany teny resaka aferana be any ireo karano reo ihany, aferana be any ireo karano reo, ary be any mbola misy zavatra mbola maizina be tsy resaka le olona hoe telo amby 37 personnes zay kitika an'io affaire be an'io a no maty a depuis le gouvernement successif anisy teo. Tsy zay fotsiny, tsy resaka koa hoe fangalarana ny ina moa no tiako tenenina, ny tanin'ny malagasy fotsiny koa, de tsy resaka fotsiny koa hoe fangalarana ny volan'ny malagasy nametraka ny volany tao a rehefa niova mpitondra ny BNI, fa resaka mbola pire noho zany, blanchiment d'argent amina pays samihafa. Hasina Nirije, Bernard Tapie a misy aferany koa ao. Donc a ny olo efa maty a, fa tam'izany BNI ihany zany efa banky efa mihinana tsy fihinany hatramin'izay, de mbola mitsangana ao amin'ny tanitsika ao. Matoa za miteny hoe BNI a de misy lien miaraka amin'ny Jirama io. Ndry Hasinen na Hasinen Irije, treretinareo hoe ny banquetsika zany a efa hoentina karana tsika, rehefa mihinan-kanina de hoentina karana zao rehetrarehetra oa, de hoentina karana daholy. Fa tsika malagasy aiza le fonko telo nao 13, 18, aiza le foko 18? Olona communauté anaty foko akory no mangalatra eo amin'ny tanitsika, de tsika manaiky satria tsika tia kely, satria ireo mpitondra antsika ireo tia kely. Ny sinoa c'est pipi de chat kia ny dania. Reo sinoa reo a tsy de makaiza loatra raha hoe reo, na de le sinoa vaovao reny raha hoe mitrandraka volamena ao a tsy makaiza ny volamena trandrahan'ireo par rapport amin'ireo faty karana reo, tsy makaiza ny mahay misy ny tentaculaire andreo reo sinoa reo. Rehefa tonga de rehefa tena hoe ana de mandeha manambady gasy e, de mis'assimile. Rehefa nareo mahay mitondra reo, de tafiditra tsara ohatry ny Malagasy reo e, fa tsy ohatry ny reto karana reto re mi-impose any culture, mi-impose any fivavahany, ohatry nyreo Rosiana reo ihany, mi-impose any culture, mi-impose any fivavahany reo karana reo. A tezinareo mbola nahita vehivavy karana hoe nanambady gasy? Mantany anareo hoe tezinareo mbola nahita vehivavy karana manambady gasy? Lela karana raha andeha hanambady gasy vavy zany a, sarotra be. Sa no dedainy, sa no riko amitsika mangalatra ny arenatsika, nefa de tsika mitsangana fotsiny. Olona étranger de nos terres zany milibaliba ao amin'ny tranontsika ao amin'ny jardin atsika, de angalariny trandrany volamena ao anatin'ny tanitsika. De zay koa ny ataon'ireo Rosianareo am'izao. Ny sinoa zany a, resaka économie hoe resaka volamena mbola afaka manipulena, mbola afaka manana mahay misy tsara mihitsiny, fa reo karanareo eny tsy hananantsika mahay misy mihitsiny e. Reo Rosianareo zay manao miditra any amin'ny TVM atsika, radio national, tsy haiko nareo na TVM rehefa efa midina be mihitsy ny kotiny zareo, tsisy mijery rehefa reny efa andarana roso ny tonga miditra any amin'ny TVM atsika, miditra any amin'ny radio national atsika. Dikan'izany hiditra ao anatin'ny lohantsika ny église orthodoxe zany moa hoe efa maniry ohatry ny adra ao Madagasikara, fa le mena ny sainy vahoaka. Teneniko anareo hoe anao manipulation zareo, de no tsara ny discours ny pasteranareo sy ny moperanareo, fa hiteny izy hoe mila mamela heloka satria iverana Rajoelina. Ah, je suis en colère. Iverina Rajoelina, de tsy maintsy mila mamela heloka ny Rajoelina amin'ny olona rehetrarehetra, fa ny 25 morts nataondreo, ny olona rehetrarehetra maty tao, ny tolona nataontsika zany tsisy dikany. Bloqué ny communauté internationale, bloqué ny SADC, ny vola miditra ao Madagasikara. Reo a miteny hoe zay io faire retour à l'ordre constitutionnel, nefa mikasa hijanona 5 taona hitondra. Reo karany reo a nanao lahatra be de be rehefa ohatra hoe tafiakatra le Randrinirina, de nakao amin'ny Capsat reo, de amina tomobile 4x4 mitondra vola reo karana rehetrarehetra reo, ny 4x4 mitondra vola amina anany. Zay no nahatonga ny Hery-Tsalama premier ministre, fa tsy tokony Hery-Tsalama mihitsy ny premier ministre, fa tellement jamba ny vola ty le colonel ty. Zao nareo mahita ny zavatra nyteneniko tamin'ny voalohany rehetrarehetra reny a, marina daholy ny tsisy zavatra nyteneniko hoe diso. Nanao accord na ile colonel io kala be velonana, tsy nahazo place ty nanao an'izao na io e. Le day ihany e, forcena ministre hoe anao sonia miaraka amin'ny Hasina Irije sy Avarosena, raha tsy zany de maty. Zay mbola nisy andro a tamy mois de novembre iny, tena hoe nitady olona hoe isa alao avoaka le ministre, fa tena enjana be ty, andeha ho vonoany Dayako Faly tonatonana tany amy ton tany amy Gervais, tonton Gervais, tonatonana tany amy Gervais ny Ralitera. De Gervais no niteny any Michael hoe aza ataon'la, aza kitikitiany lahy ty bany ty a, miaraka amin'ny anina eto amy basy eto amy lohany iny. Efa nitady ny ambassade a, fity tany amin'ny ambassade le plainte sa fy tonga tany amy ny sovony Dayako Faly. Nisy fity zany tao amin'ny ambassade, tsy fantako hoe ambassade iza no tonatona name anazy an'io a, fa na ny ao amin'ny ambassade ao Madagasikara zany a, misy a tsy ananana confiance. Za am'izany no mitotototo mitady ipetrahany mibandy iny hoe raha nanana mbola any amin'ny tontonay, raha tena mbola mitonatonanako. Ah, je suis énervé hein, nefa menomenona ary amin'ny cousinay reny a, c'est un ingrat fini ny Ralitera iny, satria mbola tany amin'ny tontonay, mbola nitonatona, mbola tany amin'ny tontonay, mbola nahazo inona moa no tiako tenenina, satria reny a c'est pas vraiment ana, fa avy any Ampasy Manjevy reny a, manana roa mpianakaviana amin'ny iababeko, mbola tany a no nitonatonana a. Mbola tany a, mbola nahazo ina moa no tiako tenenina, nahazo protection, nefa efa tokony tsy efa tsisy ana, tsisy idirantsony e. De mbola menomenonana ihany le cousin hoe ah, namaty raha e. Tena moi je dis a, tsy namaty ny cousinko namoaka an'ireny dossier reny, tsisy famadiana mihitsiny, fa izy ny tsy manana any hoe matahotra mamanareo efa antitra ny anay koa ne efa antitra e. Ny fiainana rehetrarehetra samy ho faty any eto amin'ity tany ity. Reo zaza rehetrarehetra maty reo a, noho ny fiarovana ny fitondrana izay mamono zaza vahoaka malagasy. Io fitondrana io mamono vahoaka malagasy. Resaka permis de construire reny, famonono olo reny, sy kiala faneso de efa manana volamena, manana anina volamena am'izao, manana ina moa no tiako tenenina, manana mihinana volamena. De fantatrinareo hoe rehefa anao te hanan-karena vetivetika, de tsorona koa no andeha hosoroninao eo, fa soron'olombelona mpanao fanafodin'ireo a. Izy anakefatra reo a, mitovy daholo hoe mpiandry. Tsy manao an'izany mpiandry mihitsy ny reny, ny tena mpanao. Rehefa ianao mahita mpiandry e manaotra de hoe a, tsy misy a, tsy misy a, tsy misy. Za efa nahita, zahako sy inona zay, fianakavianay mpivavaka be, de jereko ohatrao fotsiny le olona manao an'iny zay kima ikihito. Za aloha tsy teny-dratsy tsony mokay moa ty zany ny tena mpanao fanafody. De jereko tsara izy, de zany lazanao fa misy devoly, fa fantako tsara mihitsy hoe io zany ny tena mpanao fanafody. Hitany daholo le fanafody tao amin'le tranon'le olona. Tsy Andriamanitra mihitsy ny andeha tena anazy io, tsy misy fanafody, tsy herin'Andriamanitra zany. Raha ohatra hoe ianao no tena mpivavaka, tsy herin'Andriamanitra zany. Donc reo mpiandry reo mihitsy ny tena jereo tsara e, na ny cinéma an'ireo mpiandry reo teny amin'ny amonona afo a, teny amin'ny 13 mai, c'est du cinéma. De tsika rehetrarehetra zao a, tsisy miraharaha an'le zanatsika sy havantsika maty, nangina daholo, tsisy samy teny daholo. Ny ina moa tiako tenena, ny avis de recherche mbola be de be, be de be, be de be. Cependant tsisy mi-censure. Efa firy zay ny maty? Efa ny any amin'ny vavan-drareo hoe 200 personnes na no nisy anana, de midina foana io a, lasa 70 personnes zao, nefa 3000 personnes depuis ireo tonga teo amin'io fitondrana io a, no efa feno ny olona nangalarina sy maty. 3000 personnes d'après la brigade criminelle. Ah, mais moi je suis outré hein. Antsika rehetrarehetra samy matory daholo a, de hoe kala tsy nahazo place ianao, tsy nahazo toerana tena miteniteny zay foana mantsy fa any amin'ny kala Fanirisoa iny, fa ke ndrina ery kala Fanirisoa no niteny any hoe ana tsy atako conseiller technique na ana, fa ana zany tena ndry hoe e misy anisy ministère itsy miproposé ana ana na itsy ministère des atsy amin'ny finance atsy koa samy intéresse ao, fa jereko tsara mihitsy ny hoe a inona daholo ny zavatra ratsy ataondreo amin'ny finance ao, satria ireo no tena manambola indrindra sy mangalatra ny arena amin'ny malagasy indrindra. Ah, de ah, fa ina tena tia indrindra raha ohatra hoe idéalement miara-miasa amindre? Ah, non. De hitanareo tsara fa isa moa ny anaran'ity iza satria zany le hoe mpinamana Tahina namoaka an'izy io iny, nieritreritra be tsy zany hoe nanontany toerana tany amin'ny kiala Fanirisoa e, fa izy no niteneniko hoe a, de aleontsika sindry miara-miasa sy mba mampome. Donc après il y a 200 € kiny ananse ataoko inona vola je gagne raha ohatra 200 €, ah. Bon, je gagne voilà fois plus non 200 € même kely ary 200 € zany volananiko en une demi-journée. Aza mampime, excuse-moi, mais ça m'intéresse pas raha ohatra hoe an'izay a misy kotany conseiller a, nanani nanana, zay mezako fotsiny le olana zao a, nanani a. Moi, je vous ai pas raconté les fomba fiteniny anazy a, fa reo ny olona rehetrarehetra nanampy anazy, afa-tsy reo olona le Serge Imbe sy le Tovo a, zay mitsetitra tsara mihitsiny a ny arenany Ravatomanga am'izao. Fa ny olona rehetrarehetra nanohana an'iny am'izao a, leo sy entsaka anazy daholy, satria namadika tola sy namadika an'le, hitanareo, le namadika an'le tena zavatra tena hoe tokony hoe napetraka ao Madagasikara, namadika tolona. Satria maninona? Nariny resaka fotsiny hoe Andry Rajoelina fotsiny ary tsy zavatra afaka nataony, nefa izy miteny hoe na Jesosy any tsy afaka manakana anahy. Tsy nametraka na plainte anankiray iny a au niveau des communautés internationales contre an Rajoelina. Raha tena izy ny tena hoe hiady contre an Rajoelina, de maninona gros poisson no ntsengitena? C'est le plus gros poisson, Andry Rajoelina. Pourquoi ils n'ont pas touché? Satria misy accord Randrianirina, satria misy accord ny accord miaraka amin'ny SADC koa ny iverenany. C'est un gros poisson, ils n'ont pas touché. Iny no tsy mbola tsy Ravatomanga eny nandeha naniraka hoe ndana vonoa le olo eny, ny mpiasan'ny Sodiadiny eny taizy nareo mbola nahita hoe mpiasan'ny Sodiadiny eny nidiny nareo ngamba tsy nareo marika fa mpiasan'ny Sodiady a no nidina tanareo reny pozy ao anatsaka moa tamin'ny reny tolona 2025 reny pozy ina moa fanatsona anazy ako am'izany ao me sady rombotra ihany a, de le tanora koa moa de tratran'le izy le pozy goûter. Tadidinareo pozy goûter reny? Vola Ravatomanga midina am'ireny eny amin'ny terrain anaovana reny pozy goûter reny. Zany am'izany ho me vola Ravatomanga reny pozy goûter sy ny pozy café. Taiza nareo mbola nahita hoe ianao andeha tola de maka pozy atsy ao Madagasikara? Maka pozy andeha hisotro anakely, de asiana rano kely, de andeha hiverina itony. Zany aloha no te sady me a ce que hain-jareo tsara manipuler a. Moi, je me suis concentrée sur la communication internationale, fa mila nijery koa ny national. Un moment tena nijery mihitsiny koa, de teo zany izy ke misy zavatra, il y a quelque chose qui cloche, ohatra mandeha misosa ho azy fotsiny ty zany tolona zany. Rehefa tena hoe manao tolona zany, ça dure 6 mois et même pas 2 mois, 3 mois de efa vita. Excusez-moi fa niongana haingaikaingana kely. De i Rajoelina misy accord zany izy sy Andry Randrianirina. Je pense même que c'est antérieur miaraka amin'ny tentsika Lavanerizo. Donc samy voa daholo zany tsika, fa ny problème antsika, reo héros tamy 2025 natao héros reny any mikoro be konetaka oin sy mandoaky isany any sainy zao nahazo toerana CT a, de tsy nahay raha tsy nanao photocopie fa tsy nijery dossier. Za zao a niasa 5 andro za tao amin'ny birao an'ny Fanirisoa ingy, tsy malala fomba ingy zao a. Izy no miforcena hoe: "E Cynthia, miamiasa tanaty birao ato." Nandehanako tany Madagasikara de niasa 5 andro. Raha nareo mieritreritra hoe resaka place, de misy arrêté afaka apetrako anareo eto sy ny aviny le arrêté, satria à un moment donné tsy afaka akiza zao a ity ny anany any de na resaka mission koa. Raha j'étais en mission sur un dossier de Ravatomanga tany izy no tsy fetsy ianao, c'est conseil technique zany afaka miditra anaty bureau, afaka mijery ny rehetrarehetra, ny dossier rehetrarehetra, t'as le droit. Moi, bah, bien sûr que j'ai regardé et j'ai pas fait que regarder hein. Ola mampime nangalatra, tsy nangalatra dossier ka tanareo tra manao anina ihany, tsy nangalatra dossier fa ny dossier, de toute façon dossier important rehetrarehetra za koa nametraka anasany hoe ty dossier amy BNI ty ki traité oa nga ny traité nangalany vola fotsiny le asina ny RG, de mipetraka mijereny fotsiny de mifirany, satria ny dossier na BNI iny a matanjaka be, fa tsy omeko andry daholo kiny izy rehetrarehetra. Mbola misy pire no iny nataony RG, fa za fotsiny miteste hoe afaka ataony ve ny dossier an'le olona sa tsy nataony. Le Malagasy a am'izao mbola mahantra kely amina milliard d'euro a no nangalariny asina ny RG tamin'io ranga io. Ny actif-any rehetrarehetra ny tsy ny toerana misy volamena. Ah là là! Donc non, mais ça me fait rire, ça me fait rire. Ntsika rehetrarehetra hoe nananina de le sineny mody mamadika paritaoria le siteny a de namale dayakofari de ao anatiny ao koa zany. De mody état fédéral le zao hoe satria raha ohatra hoe tsy état fédéral no mis'applique ao Madagasikara, tsy ho tafiditra mihitsy iny président de la République, satria entsaka an'iny ny olona, tsy tian'iny ny olona. Na ny tany ara sarotra tamy ihany nazony toerana maha député anazy tao a Tuléar. Raha ohatra rava ny Assemblée nationale androany, tsy réélu velively isy teny. Avereniko, raha rava ny Assemblée nationale androany, tsy réélu velively tsy teny. Maninona moa zao le ACDU zay mpamadika tolona? Teneniko anareo daholo hoe iza nahazo vola sy nanaiky vola sy namadika tolona. Reny ACDU reny a mpamadika tolona. Maninona ny ACDU sy ny GNZ Mada zay mpamadika tolona miteny zao hoe: "Ah, Cynthia, le Siteny mila miala, mila miala"? Mpamadika tolona mitondra reny de mpamadika tolona, efa tao anatin'ny tao ary efa namadibadika tolona. GNZ vitsika vao mivoaka iny a no hitako hoe ngambany a nisy fihaonana tany a tam'izay tsy faly amin'io zavatra misy eo Madagasikara io no quelque part a mbola manana an'le droiture. Fa ny raha ny ACDU de efa mpamadika tolo reny, GNZ mpamadika tolo reny a. Ny ACDU reny miaraka amindry Kalafanirisoa. Tadio tsara fa isa le onja iny le nanodina vola na hoe le namoaka ny carte d'identité française ko iny, le Louisa iny. Raha ohatra nareo manana ny adresiny iny a de meo anahy. Le Louisa iny nangalatra firy mille euros, tsy mena tany amin'ny ana, tsy niditra tany amin'ny tolona. Non mais c'est hallucinant, c'est hallucinant hein, tena mampime be. De reny a reny mpamadika tolona reny efa hitany zareo hatramin'ny voalohany hoe reo zavatra tsisy mety reo e, fa manaiky reny zareo e. En tout cas aujourd'hui miaraka amin'isa zany hoe ACDU na maty an'le Fanerisoa ve, satria se Fanerisoa sy teny a no manana accord miaraka main dans la main. Na maty ave le ACDU mato izy samy teny sa hoe miala sy teny na hoe ny film reny hoe hita voalohany indrindra vo hitanao de hitanao daholo hoe io indray de hanao an'ity, de io indray de hanao an'ity, de io indray de hanao an'ity. De le Rolly Mercia moa communication a ça ne sert que kala Fanerisoa, satria ny frère-ny Bodo Fabre i le Rolly Mercia, nefa ao amin'ny responsable communication amin'ny Randrianirina. De isaky manao communication momba Randrianirina reny ana reny de mitsifotra, satria maninona? Afaka ataony mihinany tsy fihinana, satria il ne sert pas le PRRM, tsy PRRM mihitsy enao zany a. Responsable com zany a tsy manao an'ireny bourdre des années 80 reny e. Communication na années 80 n'adaptena communication. Enao ve olona mpitondra de manao communication défensive? Enao no tena vendrana am'izany, parce que ça ne c'est olona dondrona. Za koa tsy tena anazy misy hoe quel genre de communication il faut qu'il fasse hein. Et moi ça m'arrange honnêtement, parce que qui est maître du jeu aujourd'hui? C'est pas eux hein, c'est l'opposition. Qui représente le mieux l'opposition si ce n'est moi? Donc tsy reo parti politique reo koa, satria ils sont en train de faire un petit ina moa tiako tenenina, ny zavatra ataony le Randrianirina de ame toerana an'ireo parti politique reo zay tsy niantso ary tsy niady teny an-dalambe, tsy ny tolona. Tena tsy hitanareo reo hoe reo parti politique reo na hoe tsy hitanareo Ravalomanana ny teny hoe e. Avy mitolona, miara mitolona, miantso ny parti politique koa hitolona. Non, ny maire, ny maire tsy atosika, ny hitantsika ndry Antoine, ny hitantsika fa tsy reo eritreretinareo hoe adina olona indépendant zany no japin'ireo parti politique reo. Averengo, adina olona indépendant sans appartenance ana étiquette politique no japiny reo politika rehetrarehetra reo parti politique rehetrarehetra reo. Nareo hoe nahitany reny ndry Antoine Rajerison reny eny anisany hoe nandeha voalohany, hoe niady voalohany tao. Nareo hoe nahita hoe Antoine Rajerison proposé nampirasana premier ministre na ohatra zany, hitanareo ve? Nefa reny anisan'ny tolona, hoe reny ny tolona voalohany indrindra. Noho ny tolona nataony Antoine no nahatonga ny baba nitarika bidon d'essence, bidon jaune matsy no ny tabataba nataonay rehetrarehetra no nahatonga anazy niova rehefa nanomboka niova daholo ny anina rehetra. De raha anareo mieritreritra hoe le mba le reny ry le fitiavana Mikael zay tsy hita ntsony amin'ny tolona de efa nahazo vola a zay mahatonga reny mangina nakany Russie reny, tsy volany reny fa volan'izy, de efa mangina daholy. Fa i Rajoelina de hiverina ary reo ny anaiky, satria ireo koa moa tsy nanana fa nahazo an'ity reo vao nidina teny amin'ny kianja. Donc des fois je me dis: est-ce que je continue à lutter pour Madagascar? Hitako ohatr'izany daholo mamaty any lelany eto, nefa ny zavatra nataon-drareo tena hoe manapotika amin'ny Madagasikara tsika. Amin'ny teny tsisy taitra daholo ny vahoaka, very asa ny sodiaty, very forcé mipayer taxe malafo be ny taxi be sy ny taxi sy ny olona rehetrarehetra izay manana tomobila ratsy kely. Le mahantra ihany zany no mbola voasintona sy voatsetra natao daholo zao rehetrarehetra zao de tsisy mifo ihany ny jiro aty aminareo. Tsy isan'andro nareo manana jiro, mody zao lasa hoe coupure de courant fa tsy délestage tsony, fa meny délestage isan'andro nareo, fa hanano délestage amin'ny rano sy ny jiro fa mbola tsisy mifo. Lalana any Antsirabe hoe namboarina ono, tsy haiko na vita na tsy fa ny lalana jereo fotsiny ny artère du pays fa sy 9 heures ave ianao andeha d'Antsirabe Atana, zavatra na fataon'ny bofinay en une heure et demie tamin'izay mbola kely miaraka amin'ny Opel Corsa. Non mais en tout cas, je vous dis, moi je suis complètement, mais je suis énervée. Peut-être c'est le fait que je sois un peu légère en vacances et tout, fa za énervé am'le situation en Madagascar. De ny zavatra tena mampimey de miinvité anareo foana za mipartage manao j'aime, ahodikodono ny vidéo ako, satria verina indray le kongona tsy sa manao ahaha tsony eto amin'ny page, satria vao manao haha de vao bloqué zao hoe ny olona micomplot. Rehefa ny olona eo amin'ny fasinao micomplot, de t'es obligé de comploter aussi, sady zany hoe raha zany ianao proie, c'est Machiavel. Donc zay olona rehetrarehetra manenjika amin'ny pageko, peu importe, rehefa hitako zay tadio tsara zay hoe je suis comme l'œil de Moscou zany jereko daholo hoe na mpanaraka anara, jereko hoe inona ny arahany ty. J'ai le temps des fois de faire ça tellement je suis hyper active, de jereko daholo zay olona mpamadika rehetrarehetra, de tadio zay fa rehefa nareo ny tsy ao anatin'ny pageko tsony, satria be dia be tsy hita rehefa nareo ny tsy ao anatin'le page, tsy hita tsony ka mbola manana chance any amin'le page Randriambololona sy ny tiarandriamy, de tadio zay fa namadiky nareo. À un moment donné nareo nisy famadihana, de moi je regarde tout ça, je tolère pas les traîtres. Ohatrany tsy faniry soreny, vous inquiétez pas, iny je vais la mettre nue sur la place publique, fa satria ny seul nanao nametrapetraka contrat sur ma tête je vais la mettre nue sur la place publique. Andohalika eto amiko iny itonatonany eto amiko iny mais je vais la mettre nue sur la place publique. Et croyez-moi, il faut pas m'avoir en ennemi. Il y a une chose, hein, ny olona rehetrarehetra zay mahafantatra hatramin'izay, il faut pas t'avoir en ennemi, il faut pas m'avoir en ennemi, surtout hoe ny haiko sy ny anjanako ny andeha enjehana. Faut pas m'avoir en ennemi. Fanirisoa samy anina fa œil pour œil, dent pour dent. Le tsy lavo manao fomba anabide tsy lamboto a, mais toi, tu sais pas d'où je viens, satria re mantsy no nandeha mipaye niaraka tamin'ny Siteny sy Dayako Faly hoe payena le olona minonana. Je vous dis, hein, zay zavatra ataonareo rehetrarehetra de tonga aty amin'ny sofiko aty daholy. Tsy mampaninona mihitsy ny raha miala le Siteny, y a pas de problème ny fialana iny. Ary iny a efa ny zavatra nitakinay hatramin'ny voalohany, ny dissolution ny Assemblée nationale. Bon, satria ireo a samy voavidim-bola daholo, de mody io koa ny ampiasain'ny efa nirso hoe ay, ny Assemblée nationale tsy manaiky ana, fa tsy manaiky ny ina moa no tiako tenena hoe anakadrana ny Rajoelina. Non, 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 ireny requête reny, c'est juste sous forme, c'est juste esthétique hoe mody nanao zavatra, fa d'après l'accord nataony Randrianirina tamin'ny voalohany a, tsy afaka mikitika ny Rajoelina ireo. Ary zay no nataony en tant que ministre, tsy nikitika ny Rajoelina mihitsiny. Zay kely kiba ndana ke, arrêté vitsy aiky ndry to miara-miasa misy an'izany hoe ndry to miara-miasa amity zako eo ma gaga be fa manina tsika, manina ki ndry miara-miasa amin'io. Za moa tsy mbola tafiditra tao de tsy afaka miteny tsony hoe tsika, fa manina ndry miara-miasa amity io ne ka io ne ka anisan'ny mpamaty niaraka firongony Rajoelina, petit poisson ki reny atsika ty any, nefa normalement reny petit poisson reny ampitenenina rehefa tena hoe madio izy de asorana, fa reny petit poisson reny nazahoana ny gros poisson, fa manina tsy nikitiany. De monsieur manao super procureur, elle ne fait pas le travail d'un ministre en tout cas, mais elle fait le travail d'un super procureur. De rehefa ohatra sa hoe adversaire ny enao ve ry Fanirisoa, tsy enao mihitsiny e no niaro andra colonel Patrick e, fa fantatra hoe iza ny ekipanao, iza no nametraka ny matoa izy colonel Patrick tsy mivoaka mihitsy ny tao Madagasikara tam'ireny. Ny olona rehetrarehetra nieritreritra hoe nandeha tany aéroport de natao Madagasikara, fa tao Madagasikara ny afina, tao Madagasikara foana colonel Patrick. Zany ny tena hoe olona matanjaka, tena hoe olona manana ny fitiavana tandrasana, tsy niala tao Madagasikara fa niafina. Averiko aminareo hoe tsy niala tao Madagasikara fa niafina. Rehefa narary iny, tratra ny AVC iny Randrianirina iny, iza mo ny tena soaniany iny? Colonel Patrick. Colonel Patrick mbola nangataka requête tany amin'ny Rajoela hoe avoay le namanay, nefa jereo ny fanaovana azy. Raha tsy nisy any colonel Patrick, tsy nafiditra ministra iny kala Fanirisoa iny.